Zao Saint Valentin, de hoy izy ianao hoe hanao vidéo mikasika an'izay fitiavana sy ny nœud d'amour be izay zao i Ange Martin. Aza matahotra fa ity vidéo androany ity de mbola ho tsaratsara kokoa ny loyer ary mety mbola alinany lisany kokoa. Voasehoko sombina sary izay hitako tao anatina clip anankiray zay lisany. Alohan'ny andefasako anazy anefany de asikontsika fampitandremana ihany esoro lavitra fahita lavitra ireo zaza tsy ampy taona, ireo namantsika manana tsosodra somary ambonimbony ary ireo havana matsakaiza sy marefirefy fo. Bonsoir. Je sais qu'il est un peu tard, mais entre nous, c'est plus possible. Désolée si je te l'annonce le jour de la Saint-Valentin. Je suis vraiment désolée. Je ne te mérite pas. Mba dinio kely anie ny herisetra hita tao anatin'iny someso iny. Tsy pia kely le hoe "désolé de te l'annoncer le jour de la Saint-Valentin". Andeha voaboasintsika kely ao anatin'ity vidéo ty iny situation nahitako an'iny sary tao anatina clip iny. Irany mpanakanto anankiray atao hoe Elboy izy iny taminao ny lohateny. Ira anisan'ny tena nonoko tamin'ny confinement tamin'ny 2020 teo. En gros, le zavatra ao anatin'iny hira iny de mitantara tantaram-pitiavan'olona anankiroa. Ohatrany hoe zay zao le izy hoe leo le sipa de nanapa-kevitra nanapaka an'le relation, araina be le bandy de nanoratra an'iny hira iny ho an'le sipa izay nikasihan'le fiarahana. Mba hidikidiranareo kely ao anatin'le feeling de ndeha andefasako ianareo sombon'le hira. Tsy haiko zay mbola tsy ampy, tsy haiko zay fatafahoatra ny fonao anekafany hoe tsy ampy fa defa naninona loatra. Rendrarendra sy fafinaretana no andaozanao za mba tena ty ho tsaronao zao teniko izao ndray androany fa taminao iny e. Salama daholo nareo. Zay efa nanao salama fa de miala tsiny. Concept vaovao be atao anatin'ny vidéo ko zany hoe fosa hiran'olona indray isika. Ny hira ohatr'ireny aloha zany de hira mampanembona, hira mety be mihitsy ho an'ny olona sentimental. Tsapa-be ilay alahelo mitambesatra amin'ilay fiainan'ilay razazalahy ao anatin'iny clip iny. Ilay zazalahy izay nanam-pikasana mpiakatra ho vady andefimandry ilay tovovavy hita tao anatin'ilay horonantsary. Tena tsara tarehy sy lafatra tokoa ilay tovovavy. Saingy nininy ity farany namela fo maratra. Sahy tokoa izy nanapaka an'ilay fakam-pitiavana tamina rendrarendra sy fahafinaretana ka namela an'ilay tena tia sy ilay vonona ny hampiadana anazy. Fiadanana ho an'ny ho avy rehetra ny aoriana sy ny amin'ny sedram-piaina izay lalovana ao anatin'izany fitiavana izany. Ka ho nisy aho hoe loza, loza ho anao, loza ho anao ry taranaka menarana. Ianao io no fositra, no fositra ho an'izao aretim-pon'ity tovolahy izay tena tia anao, izay tena vonona ny ara-dalana aminao io fa dia nininao nampijaliny, nininao tsy ino an'izany atao hoe fitiavana izany intsony. Oka kosa aloha, aloha iverenana kely le tononkira fa ohatra misy zavatra tsy milamina amin'ny fomba fandraisantsika an'ilay hira. Fa ahoana moa tonga dia omentsika tsiny be fahatany le réaction le sipa ao anatin'iny hira iny? Raha tena fakafakana sy dinihana, raha ohatra n'iny sipa iny daholo ny sipa rehetrarehetra eto ambony tany ao anatina relation miaina kokoa ary ny fo maratra. Very aretsy. Jerenareo tsara, ohatrany hoe tiako araraotina amin'izao Saint Valentin zao any andefasana an'ity hafatra mafonjy ity ry hava-malala. Ary ny ao anatin'ity hira ity fahitako an'le bandy ilay bandy raha ny tena marina tsy tia an'le sipa fa ny tenany no tiany, égoïsme ny anaran'izany. Zay aretsy vao tena very tanteraka. Zao le izy, le sipa hitako hoe misaina be. Isika mantsy mpitazana ety ivelany ety fotsiny de tsy mahalala ny tena zavatra iainan'izy mitsama ao anatin'ny relation any. Raha hoe hisaraka zaho tsy sûr hoe taitaitra fotsiny le sipa hampafenifenina ny fiainako de andeha hisaraka amin'iny bandy miaraka amiko iny. Ny vy mantsy hono tsy mikitrana irery. Kitrana, fiteny ve zany? Kitrana. Mampisaina an'le sipa de tsapany hoe tsy mety le fiarahana. Avy izy de nanapa-kevitra hoe andeha hisaraka. Fa tsy hoe andeha insiste amina fiarahana hita fa hidofotra amin'ny poteau. Ny an'le bandy hafa mihitsy ny raisonnement any. Hoe izy mitisy tena tafalatsaka de midika ve zany fa tsy azo sarahana raha zazalahy? Fitiavana de olon-droa, compte avokoa ny sentiment ny andaliny sy ny ankilany. Satria na ny andaliny ny ankilany de mendrika omem-pitiavana avokoa. Sy iainana izany atao hoe véritable amour zany. De hanana fiadanana ao anivon'izany fifankatiavana izany. Ndao raha atao hoe nalahelo an'le bandy le sipa te hisaraka. Tsindriko tsara mihitsy ny hoe alahelo ny an'le sipa raha ohatra ka manapa-kevitra izy hoe ok, mampahonena be ianao fa ndao tsika sy ianao tsy hisaraka. Le bandy mantsy ao anatin'le clip ohatra ny mampalahelo mahatsiravina izay. Sady miampy esesy teny kely ny tsefatsefan'le tononkira any. Mbola ho avy ihany isika fa calme aloha. Fa reo mitalao be ve zany le bandy amin'le sipa? Satria hono taminao no natsapany ny atao hoe fitiavana. De midika zany fa tsy maintsy manana obligation ianao, tsy maintsy hiaraka aminy. Malala, ka inona inotsika ianao Malala? Elafiko Malala faladianao. Dia sahala ve Malala jereo a! Tena tiako daholo Malala izay tiana rehetrarehetra eto an-tany. Fa za Malala sasana amin'izany a! Hitako mihitsy ny hahasambatsa anao Malala. Amin'ny faladianao mbola tsy nisasa mbola nelafiko Malala. Tsy asaiko daholo ny akanjonao. Tsy ampanaoviko raha ratsy ny ianao raha tsy misaraka amiko. Za daholo ny andraikitra ny fiainam-tokantranontsika rehetrarehetra. Na mitondra vohoka ary ataoko miteraka ary zany ianao anazy. Ianao be taniko ianao. Ary raha olona mararirary fo ohatran'ireny mampatahotra ny hisaraka aminazy, mampatahotra fa sao dia manonitra, hiditra problème ao aminao indray. Dia amiko normal be raha ohatra hoe nanapa-kevitra hisaraka aminao ilay sipa raha ohatr'izay ny toetranao. Nareo koa re tsy dia tena mamely mafy any amin'ilay tena marary a. Ka hita fa mahasorena kosa e! Aleo retsy rehefa hita fa tsy mety ny fiarahana dia tonga dia tapahana dia ny mbola tsy misy engagement. Na lehilahy ianao na vehivavy ianao, insiste foana anie ny fiarahana e! Dia any aoriana any ho hitanao ao anatin'ny fanambadiana fa ianao no anisan'ilay acteur principal ana film dramatique. Isaky miresaka ianao dia tsy maintsy misy fond musical foana. Sambatra retsy nareo mba sambatra ara-panambadiana. Nenay moa ny vadinay fa tsy misy fitiavana intsony. Ny fiainako, ny aiko iray manontolo mba natodiko tao anatin'ny fitsinjovana an'ity tokantranonay ity. Tena marary izany tsy tiam-bady izany e. Efa izay ny sioka nomena anah teto an-tany ka tsy maintsy mibabe na mavesatra sy marary aza. Zaka matoa nomena e. Fa tsy hita e. Araka ilay fitenenana aza tsy hita izay maharatsy azy hoe tokantrano fihafiana. Mamofoy tsy atao fa za ve moa dia handany lahatra nomena anah. Iza izay za e? Za tsy tia ST fa raha niaraka tao aminao vao haingana, na niaraka taminao efa ela be, na herintaona, na iray andro, na herinandro, na iray volana, na 10 volana, na 25 taona, na 100 taona ary niarahanareo an! Ny fiarahana dia tsy ifanerena tompoko. Niaraka nareo, nifankatia be, nifankaleo, dia nanapa-kevitra le anankiray hoe ndeha hisaraka, tsofy rano izy. Na marary aza le sarahana, tsy mbola marary mihoatra an'le hoe tsy rarahina ianao anatina relation, ary tsy mbola marary manoloana an'le hoe ampirafesina. Ka ok zay le manao victime ohatrin'le olona ao anatin'ity clip ity. Lazaina fa olo mandalo ve hoe ny hamafana an'ireo tantara fahiny e? Ozonina kely hoe any amle vaovao iny nga tsy misy tomany e? Tsy anjaranao no misaina ny future relation ny miaraka amin'iny olona iny any aoriana any. Rendrarendra tsy fahafinaretana fotsiny iny e! Ho ataona fanalana andro fotsiny ianao e! Mitsotra izy. Ary ny fahitako an'le olona ho an'ireny situation ireny an, tsy mba mieritreritra an'le sentiment an'le andaniny mihitsy izy. D'ailleurs ohatran'ny tsy heno mihitsy le version an'le andaniny. Noho izany, niera kely tamin'ilay tompon'ilay hira, tonga dia nitsoriko izao zavatra rehetra notanisaiko anareo tao anatin'ity vidéo ity. Dia mba nangataka kosa hoe aleo mba omena à toi de parler ilay vehivavy mba hanazava ny tena sentiment-ny sy hanazava ny tena nanosika anazy ho tonga amin'izany atao hoe fisarahana izany. Ny zavatra hitako mantsy na tsy ao anatin'iny clip iny ary, matetika ny olona misaraka foana no lasa deba, no lasa mauvaise ao anatin'ilay tantara. Nosarahan'ilay kela français anie moa ny tele Benoit. Firy taona niarahana re tsy dia tsy mba niafara tamin'ny fanambadiana fa dia lalina niandry tany fotsiny. Ilay kela kely no nisaraka. Ilay kela kely iny koa ohatry ny mijokotsorika be izay. Izy roa iny ange re tsy efa nifampitaritarika e! Na fivorim-pianakaviana tamin'ny fatin'i Ratompokolahy Rakoto. Efa noentiny tao iny razazavavy iny. Iza no tsy efa nentiny rakela kely iny? Na an-kafaliana na an-karatsiana mifampitaritarika ohatrin'ireny tsy ho faty ireny. Ataoko fa tsy zavatra tsy vitan'ny resaka fa dia tsy maintsy niafara fanalam-baraka ve izy? Ny ahy dia afarako mihitsy ny areto zanako reto. Rehefa hifampitaritarika dia tsy maintsy miafara fanambadiana izay. Afa-baraka. Isan-taona izay hitondra vaovao foana. Rehefa iny niarahana ka rehefa iny no tapaka dia iny no nivadiana. Noho izany ary dia manasa an'i Lisa ny hihaino an'ity valin-kafatra ity, izany hoe mode cover kely ihany ilay izy. Ny hiran'i Elboy taminao hoe ohatran'ny ahoana izy raha version an'ilay vehivavy indray. Ety am-pamaranana dia tsara ihany ny tsindriako hoe tsy manana olana amin'i Elboy mihitsy aho ary tsy manana olana ihany koa amin'ilay hira. Ilay hira anisan'ny tena mahafinaritra anahy ny melodiany fa mba hitako hoe sujet tsara traiter-na ihany satria maro be mihitsy isika no diso hevitra amin'ny olona manapa-kevitra ny hoe hisaraka. Inoako sy antenaina fa dia nahafinaritra anareo ity vidéo ity na dia hoe miresaka misaraka ary nefa mifanandro Saint Valentin. Mendrika ho tiavina ianao. Manao hetraka mandra-pihaona mandra-pitafa. Manaova Saint Valentin finaritra. Eo alevako amin'izay ilay hira fa be blabla be loatra. Bye bye rankizy a. Mifankatiava tsara dia mizara rehefa tsy mifankatia. Voarainao ve ilay sms nalefako omaly hariva iny? Mety ho lamany akory amintsika fa aleo mpinamana ihany. Tsy hoe olo-mandany mandeha mafampitantara fahiny. Za koa tsy mieritreritra fa aminazy ihany tsy hahita tomany. Sangy be loatra reo tsy ampy ny elanelana koa tafahoatra. Ny foko ny kafa miantsampy rehefa tsy ampy fitsidy mitroatra. Tsy rendrarendra tsy fahafinaretana izao mihitsy angamba no mety sy tsy ankarary izao teniko izao saingy indrisy fa taminazy iny no natsapako natao hoe nandaira-pitiavana e. Tena latsa-pitia ny findrisy tsy sopatra ny hatsako aminao io lay ampirafita ihany fa le mieritreritra an'izany hoe amiko ianao misy lanjany ihany fa taminazy iny no natsapako natao hoe nandaira-pitiavana e. Tena latsa-pitia ny findrisy tsy sopatra ny hatsako aminao io. Kafa miantsampy rehefa tsy ampy fitia dia mitrô. Rendrarendra tsy fahafinaretana izaho mihitsy angamba no mety tsy tia. Nankarary izao teniko izao saingy indrisy fa tamin'azy iny. Fa tamin'azy iny no nahatsapako natao nanderam-pitiavana e. Tena latsa-pitia nefa indrisy tsy sompatra ny azako aminao io. Ilay mampirafitra ihany fa ny mieritreritra aza dia amiko ianao misy lanjany ihany. Fa tamin'azy iny no nahatsapako natao nanderam-pitiavana e. Tena latsa-pitia nefa indrisy tsy sompatra ny azako aminao io. Ilay mampirafitra ihany fa ny mieritreritra aza dia amiko ianao misy lanjany ihany. Ah. Fa tamin'azy iny no nahatsapako natao hoe nanderam-pitiavana e. Tena latsa-pitia nefa indrisy tsy sompatra ny azako aminao io. Ilay mampirafitra ihany fa ny mieritreritra aza dia amiko ianao misy lanjany.